Voalohany aloha misaotra ny zareo birao amin'ny fifohazana Antananarivo renivohitra sy ny manodidina nanome anjara fifaliana izy. Ny zavatra fihetseham-po izany rehefa misy finoana izany somary lasa eritreritra kely mijanona dia tsy hiasa ary ny mahalasa eritreritra ahy misy ihany ilay zoky ilay misotro ronono nefa misotro ronono loza dia loza fa tsy afaka mahita tena fadiranovana ny fahasalamana dia ao an-tsaina ihany mijanona dia nahoana satria Mahagaga, za mbola tsy nisotro ronono, vitsy kokoa ny asa ataoko noho izao za misotro ronono io. Mitombo an-telo heny ny asa sy ny dia ary ny andraikitra sahanina. Eny mahagaga. Asa izay ve no azahoana fahasalamana firy. Faharoa dia izao. Ho an'ireo tahaka an'izao izany dia programa manana mahita ny fandaharana manomboka izao izany ny anjarako jusqu'à mandritra ny folo sasany ary eto tsy tsisy very fa izao no ilaina azy fefakadina miteny mikasika boky Ary ny boky mifandraika amin'ilay asan'i Satana. Antsasak'adiny mampianatra mikasika ny asan'i Satana. Na tsy mandray naoty ary manome ara-bakiteny izay hitsika Baiboly izy. Ary antsasak'adiny farany, fanakalo hevitra antsika, mety hanao fanamarihana, mety hametra fanontaniana, Mety izay ny fanatanjahantsika rehetra eto. Izay izany ny fitondrako telefaonina. Ny resaka boky, izao ilay izy an. Za anisan'ny olona anankiray tena tia mamaky boky. Ary tsy matory raha tsy mamaky boky. Fa saingy izao no mahagaga ahy, ny boky soratako tena mahavelona ahy. Za ndray variana, za ndray gaga mamaky boky soratako, ahoana moa fomba namitako an'ity? Ahoana no nahitako an'ity teny ity? Tena gaga zany ary zaraiko aminareo izy. Zao, izahay zany zao fitaovana teo am-pelatanan'ny Tompo. Mamorona ity fifohazana FTVM ity hanapoitra izay sisa velona. Vao vetivety moa maty ny fahatelo, Pasitera Manozatovo. Sisa velona izao, Pasitera Metoazo Susan, dadan'ny Pasitera Président dia niteny. Ary anisan'ny zavatra anankiray tena nampahomby ny asan'ny fifohazana tato amin'ny FTVM, dia ny boky voasoratra, boky fitaizana nomban'ny asan'ny Fanahy Masina. Izay no mahagaga. Ka izao no misy zava-baovao tsy nahatafanomany ahy tato ato, ary manoratra an'izao. Ary raha mankao foibe fjkm nareo, efa mipetraka ao ny affichage, boky hivoaka amin'ny manaraka. Io boky hivoaka amin'ny manaraka io tonga ny teny hoe soroka, sorokaretina, sorokaretina. Zavatra rehefa nanitrandraka an'izany aho, misy zavatra telo lehibe. Voalohany, ny olona rehetra tia mamono tena daholo. Tsy mpiarenitra ve mamono tena efa lazalaiko. Ny faharoa, ianao dia tsy sitrana mihitsy amin'ny aretinao io fa salama ianao. Ilay aina no mahazo azy fahasalamana no mivoaka. Salama. Ary fahatelo, ilay resaka fahafatesana. Oviana e? Oviana? Tsika kristiana ho tonga amin'izay tanjona izay. Fa ny fahafatesana tsy. fiafarany. Raha ny marina avy eo nampalahelo ahy nandeha nisy pasitera marina dia nisy pasitera nanomboka eo lehilahy nanatrika eo tonga dia tapisitra torana torana ny pasitera pasitera anie tsy maninona ka izany raha ohatra ka mpanompon'Andriamanitra mpiandry mpitandro mpitoriteny katekista tena mpanompon'Andriamanitra marina mpanompon'Andriamanitra vrai arrozazy izany fahafatesana izany ao anatinao tazony izany sao dia miteniteny foana eo tsika atao mpamosavy eo fa zao arrozazy satria ny litorjintsika dia izao noloaziko efa sambatra eny aminao avelao re ny feonay miombona ny feon'ireo mpaminany apostoly maritiora anjely mpaminany apostoly maritiora noloaziko efa sambatra eny aminao. Litorjintsika fitretrena izany, foto-pinoantsika fitretrena, efa sambatra any amin'ny Tompo, any amin'ny Tompo. Ary inona ny zavatra mahasoa antsika, zavatra tena fifaliantsika, miaraka amin'ny Tompo, miaraka amin'ny Tompo ary fiainana mandrakizay. Rehefa azo indray ny fiainana mandrakizay, torana, manatrika fahoriana. Dia ahoana anefa? Ny fanahy mety any fa ny nofony tsy manankery, any fa ampaherezana antsika. Ka eo izany no mahatonga hoe misy dinika tokony atao izany. Rehefa alalinina izany, alefa sary an-tsaina, Adama 960 taona vao maty, 960 ans. I Metosoela 969 taona, 969 ans, Noa 950 taona. Tonga taty amin'ny génération fahavalo, lasa any amin'ny 147 taona i Noa. Ary matetika isika rehefa mandinika, eh, mba salama ihany ka, ny salamo faha-90, dia tena 70 taona e, 80 taona raha mateza. Vavaka nataon'i Mosesy io an, fa tsy tenin'i Jehovah. Ary tadidio fa ny zanak'Isiraely 40 taona daholo ny maro ireo. Fa génération vaovao nanova ny Kanana. Ary Mosesy nahatratra 120 taona vao maty. Kaleba tany amin'ny 87 taona vao maty. Inona no mahatonga ny olona tsy ela velona? Inona no mahatonga ny olona maty? Raha ny tokony ho izy dia azo oharina ho 80 taona, azo oharina tonga any amin'ny 100 taona sy ny sisa. Fa zao, ianao zao salama tsara e! Raha vao manao mpinamana, misy zavatra tsy milamina. Ary zay no filaza. Ary ny problème lehibe fandraisana ny lohateny dia zao, io mamono tena ny olona io. Io sakafo io, inona no nandrian'i Satana an'i Adama sy Eva tamin'ny voalohany? Sakafo koa navoa ny Esao. Mbola sakafo koa navoa ny zanak'Isiraely. Aleonay andefa tany Egypta e! Satria manimanina tokoa ny Egypta, sakafon'i Egypta. Aleonay andefa any. Navoa. Mbola sakafo koa namandrihana an'i Jesoa nalaim-panahy tany an'efitra 40 andro. Dia rehefa dinihinao tokoa ilay sakafo hohanin'olona, tsy ampy ilay olona intsony ilay mihinana intelo isan'andro, hoe maraina, antoandro, alina. Fa tokony ho any ireo olona mahita zavatra tsapoina, mahita zavatra hohanina foana, fa reraka ilay vahoaka. Tsisy repos mihitsy ilay vavony. Aza gaga isika raha hatramin'ny zazakely amin'izao fotoana izao marary vavony satria na hanao repos ary tsisy. Ary ilay sakafo hohanintsika koa amin'izao fotoana izao ah, maro mayonnaise. Tsy maintsy fanorana faran'izay lalina ary faran'izay mahomby indrindra ny atao manana spiritualité matanjaka be izany. Mila ao mivily ao tonga amin'izay isika kristiana hanana spiritualité matanjaka tena matanjaka. Izay ilay vahaolana omena ary tadidio fa raha ohatra ka voatrandrakintsika io fifandraikana io, mbola azo heverina aloha ilay fifandraikana izany. Milamina ve ny taova rehetrarehetra foana ny fitoriana ny lalan-drà fandraikan-drà? Fa izao, tsika rehetra indraindray raha tsy mihinana maraina no ohatran'ny fanohanana izany tsy nahazo sakafo maraina. Dia ahoana no tongavana mitrandraka an'izay azao amin'ny boky vaovao soratana? Raha sitrapon'ny Tompo, hivoaka amin'ity volana avril ity izy io, farafahavelony. Ary raha sitrapon'ny Tompo, tsy lafo 3000, tokony amin'ny 70 takila eo raha be indrindra zavatra io. Inona ny zavatra resahako ao? Misy karazana aretina 11. Allergie, AVC, Alzheimer, any ny olona amin'izao fotoana izao maniry te ho antitra fa tsy maniry maniry te ho lavenona fa tsy maniry te ho antitra satria rehefa antitra tojo atao tsy karazana aretina samy hafa ireny te ho lavenona fa tsy te ho antitra aiza karazana aretina very allergie, Alzheimer, AVC, cardiaque, cancer, goutte, gros coeur, prostate, tension, varice, ireny rehetra karazana atao hoe aretina moderina. Ary ahoana no fadiranovana amin'ireny ny olona amin'izao fotoana izao? Very hevitra ny olona amin'izao fotoana izao, ahoana no tokony hatao amin'ireny satria mamangy ny fitaritr'ireny fadiranovana ireny. Za moa tsy afaka fa fa ny fahasoavana io tsy any fa ny fahasalamana tsy tsy mahafantatra ny aretina izany kanefa efa aorian'ny dia fiaiken'ny ary fanahian'ny Tsy manantena velona tsy olona tamin'ny tranon'izay tiako atongavana dia izao, ireny boky samihafa ireny dia izaho ihany nazava ny zavatra ahoana ny tantarany. Fa mbola tahaka izao misy boky anaky dimy ireto. Voalohany, ity, ny teny masina indrindra, io tsiambaratelotelom-pahefana io ato. Fa maninona io 150 taona tsy sahy manova, torolehibe tsy manova, tsikelikely tsy manova, ary mandrakizao mbola ampiasaina io tenim-pahefana io. Inona io tsiambaratelo io? Inona io tsiambaratelon'ny fanokanana ato daholo ilay izy any? Manaraka. Iny fa nasehonareo ny tena mpanompon'Andriamanitra vrai misy pirate misy ny ahoana no tonga tsy sady mandini-tena no mitsabo fanahy olona manaraka ampanekentena lazako anareo fa ny tena fa tsy namorona an'io hevitra ny perikopa io nanolotra ny teny soa teny velona nanolotra boky fampianarana mpitoriteny taty aoriana moa mpampianatra teolojia Ary eo amin'ny teny koa hoe farafahakeliny, ny olona isan-kerinandro manatona sopapa ny toriteny. Tsy maninona izany dia boky azo atao. Fa vokatr'izany, navoaka boky izao ilay nataonao rehefa sahirana avoaka ny nifinay. Izao ataonao rehefa te hitady mot clé. Izao no ataonao raha tafavoaka io perikopa io. Iny ny zavatra tsy ambaratelo nampitana namoaka io livre io ato izany. Reto moa 3000 ariary ny anankiray. Ity koa izany io zavatra mahagaga hoe nahitana tamin'ny tany ireny namorona dia fampianarana tantara, tantara misy roa amby dimampolo, un, deux, trois, efa misy 300 mahery ny tantara. Mbola misy arivo any mbola mivoaka zany. Ka ity zany fahenina ity zany. Dia afara moa nanao hevitena nanomboka ny nanomboka hevitena apokalypsy. Tsy mora ny nanao izy ity an. Ary roalahy fampianarana tamin'ny pasitera teo io fa ny apokalypsy nefa manambara. nahalala an'iny olona. Zany no tsy mahafaly ahy tsy mamaky an'iny olona satria hita ao ny tsiambaratelony amin'ny faritra maha izy azy. Taoriana ny nanoratana ity dia zahary nahoria potehina ny vava ny tsy afaka miteny, potika ny trotro ny tsy afaka mandefa ty tsy mahatafitafy indray ny tapitra ny fisakana voalohany. Faharoa miditra amin'ny fampianarana antsika ihany. Jereo ary ny Baibolinareo. Marika toko fahadimy. Marika toko fahadimy. Filazantsara araka an'i Marka toko fahadimy. Ao an! Filazantsara araka an'i Marka toko fahadimy. Ny herin'ny Satana amin'ny olona, izay no teny lohateny. Ka ny filazantsara Marka toko fahadimy manomboka amin'ny andininy voalohany hatramin'ny andininy faharoapolo, izay ilay tantara. Fa misy zavatra vitsivitsy. Fa voalohany, jereo tsara ny Baibolinareo izay ny anaran'i Jesosy teny vakiko aloha. Andininy voalohany. Ary tonga tany ampitan'ny ranomasina tao amin'ny tanin'i Gerazena izy ireo. Io tanin'i Gerazena io, azo lazaina, tanin'i Jentilisa, izay ilay anarana. Izany hoe Jesosy tonga amin'ny tanin'ny Jentilisa. Dikan'izay izany, Fanjakan'ny loto, fanjakan'ny habibiana, fanjakan'ny tahotra, fanjakan'ny devoly izany, ary rehefa tonga izy io, rehefa rehefa tamin'ny farany, nohanin-jareo mihitsy Jesoa, nohaniny. Hoe mahita tsara mihitsy ilay toerana eto izany. Ein, dia tahaka ny hoe Jesosy tonga ho tamin'ny jentilisa. Ny tanin'i Jentilisa égale hoe fanjakan'ny loto, fanjakan'ny habibiana, fanjakan'ny tahotra ary tsy mahagaga nandroaka an'i Jesoa izy. Raha dinihina, aleon'ny olona ny maizina, aleon'ny olona ny demonia, aleon'ny olona ny kisoa toy izay manaraka an'i Jesoa, ny nohanin'i Jesoa izany. Izay no anankiray. Rehefa Zaraiko anaky efatra zany izy io zany. Voalohany lehibe, fidiran'i Jesoa Kristy tany amin'ny tany fidiran'i Jesoa Kristy tany amin'ny tany jentilisa. Zay voalohany. Faharoa, ny olona tsy manam-pinoana. Averiko, fidiran'i Jesoa tany amin'ny tany jentilisa. Faharoa, ny olona simban'i Satana. Fahatelo, ny fipoahana ny ady amin'ny herin'i Satana. Mipoaka ny ady amin'ny herin'i Satana izay eritreretina. Ary farany, ny ota vavin'i Jesoa Kristy tonga mpianatra, izay ny farany indrindra. Ka io betsaka tsy lava ny voalaza teo, betsaka Satana be zany. Voalohany mizetaka ny Baibolintsika zany. Voalohany fidinan'i Jesoa ny tanin'i Jentilisa. Zao izy eto, mandinika zany tsika eo amin'ny andininy faharoa amin'ny anaran'i Jesoa. Ary niaraka tao an-trano kely izy, Jesosy zany. Niaraka tamin'izay dia nisy lehilahy nahazo fanahy maloto nivoaka avy teny amin'ny fasana ka nifanena taminy. Ny zavatra misy eto, tonga dia tsenain'ny devoly Jesosy. Vao midina, devoly mitsena azy. Avy eo ilay tany jentilisa eto, tanim-pahaverezana. Ary ny zava-misy eto, olona voafatotry ny fahaverezana. Ary rehefa dinihinao ireo ambanimbany ireo, na andininy fahatelo, fa nitoetra tao amin'ny fasana izy, ary tsy nisy olona nahafatotra azy. Izany hoe. very, very ny saina, very ny fananana, very ny fonenana, very ny havana any amin'ny fasana izy rehetra. Izay ilay olona fatorana devoly izany. Izany hoe ny maha-olona azy manontolo mihitsy very. Ary ny fonenana any amin'ny tany fahafatesana, any amin'ny fasana. Izay no olona tratry ny devoly, olona fanehoan'i Jesosy. Aleo averiko any mamerina roa hoe ny fidinan'i Jesosy any amin'ny tany Jebosy tsy any amin'ny devoly. Ny any tanin'i Jebosy tany fahaverezana. Inona ny zava-misy ao? Olona fatotry ny fahaverezana, olona very, very ny saina, very ny fanahy, very ny fanahy, very ny fonenana, very ny havana, ny maha olona azy manontolo mihitsy very haka ny fonenany any amin'ny fitoeran'ny maty, any amin'ny fasana. Izay ny zava-misy voalohany. Inona ary ny zavatra faharoa manomboka amin'ny andininy fahatelo e? Io averiko vakinareo fa nitoetra tao amin'ny fasana izy ary tsy nisy olona nahafatotra azy intsony na dia tamin'ny gadra aza. Fa efa nafatony matetika tamin'ny gadra na ny tanany na ny tongony, nefa ny gadra tamin'ny tanany tapatapahana, tapahana, na ny gadra tamin'ny tongony torotoro, ka tsy nisy olona nahafoana azy. Mba hitanareo izany, tsy folaky ny olona intsony ny olona voafatotry ny fahotana. Tsy voafatotry ny devoly izany. Nareo tsy folaky ny olona intsony. Ary izay ilay olona voafatotry ny devoly, na fitaizana, na fanambatambazana, na kapa, na fatorana, na gaina, tsy mahafolaka olona voafatotry ny devoly izany. Tsy manan-kery hahafolaka ny mpanota izany. N'inon'inona zavatra ataonao azy. Hum. Io zany aretina mamparaka anareo tsy mety sitrana io ary tsy sitrana io ny olona voafatotry ny satana. Hum. Inona zavatra atao eto zany? Aretina iny fadimy. Andininy fahadimy, Ary mandrakariva, aman'alina, mitoetra eny eny amin'ny fasana, ary teneteny rovitra izy, ka nananana sady nitenitena tamin'ny vatony. Ary amin'ny sary an-tsaina izany dia maniva tena fifahafatesana any amin'ny fasana io. Ary ary izay ilay olona voafatotry ny devoly e! Mieritreritra faty foana, mieritreritra fahafatesana foana. Ary olona ilay manao famadihana mihitsy hoe ity fahafatesana, ity faty. Izany no mahatonga antsika contre ny famadihana satria misy fahasambarana. Ary eto izy misy famonon-tena izany eo. Tena hoe famonon-tena. Ary mandrakariva izany fomba izany. Izay izany mazava io. Inona ary ny zavatra manaraka eto izany? Manomboka amin'ny andininy fahenina. Izao ilay izy ary. Eo izany mipoaka amin'izay ilay ady. Ady ataon'i Satana. Fa izao ny zavatra mahagaga eto an, ny devoly mahay mandohalika eo anatrehan'i Jesosy. Aleo mba jerentsika eo amin'ny andininy fahenina. Ary nanomboka nahita an'i Jesosy niteny izy, dia nihatsakasa. Ka naninona? Ka niankohoka teo anatrehany. Azafady, tsy gaga tsy nijoro fa mba mampiaraka ireny jeudi io e! Mba mandeha any an-trano taranaka ihany izy. Tsy izany no critère na izany no fahafahanao fa tena ho tompo ilay olona. Eny an, dia devoly koa izany e, mizakazaka manatona ny Tompo. Devoly koa izany e, mandohalika eo anatrehan'ny Tompo. Zay, zay zavatra mahagaga. Inona koa ny zavatra atao eto izany? Ny andininy fahafito, sady niantso tamin'ny feo mahery hoe, Ho fatorana koa izaho sy ianao, ry Jesosy Zanak'i Davida. Ry Jesosy Zanak'Andriamanitra Avo Indrindra, hay manao fanekem-pinoana. Devoly izany manao fanekem-pinoana. Sady manamboarina miankohoka. Ka rehefa nalefa tany an'efitra izao ny devoly a, tsy fa Jesosy no nalefa tany an'efitra, mbola iny ny voambolana. Raha zanak'Andriamanitra, tena zanak'Andriamanitra izao, ataovy vato toa. Izany hoe ilay devoly izany a, karazana manao foana, manimba maneho, milaza, manambara zanak'Andriamanitra izany Jesosy izany. Fomba fiady io. Avy eo mahita antsika mila mitandrina tsara isika. Satria azon'ny devoly atao tokoa ny mandokadoka izao ilay izy an! Ilay teny ito hoe sady moa mifanila koa izaho sy ianao. Dikan'io izany hoe izao izany e, tsy tokony hifampitsapa zany. Tokony samy masina tany e, ny tany anie efa anao ny lanitra tahakahaka an'izay e. Samy samy aoka tsy hifampitsapatsapa. Mbola zay le teny anakiray zany dia marenina ny mofo ampianarina mpamin'Andriamanitra ny aza mampijaly aza mampijaly ah satria Jeso efa nanao taminy hoe mifaly ty lehilahy ty mifaly manao ah dia dia nanontany azy Jesosy Iza moa ny anaranao? Io an, mila fiainam-panahy be ianao, mila matanjaka be ianao, satria indraindray ianarantsika io miresaka amin'ny devoly io. Raha azo atao, raha azo atao, aza miresaka amin'ny devoly. Haka Jeso mba niresaka tamin'ny devoly fa Jeso mba nanontany no hoe tsy Jeso e! Hein? Izy zanak'Andriamanitra no nanao zavatra tsara. Raha azo atao, raha manana fanomezam-pahasoavana amin'izany ianao ataovy. Hein? Ataovy anontanio, resaho. Fa Indray mandeha manko izany dia tratran'io Daniel Rajakobo aho tao Ananona, tao amin'ny mbola tamin'ny fahavelony lava, hoe tao Ananona mbola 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 mpianatra teny amin'ny teny amin'ny commune teny amin'ny amin'ny 67 foana. Dia misy demoniaka reraka be izy, namana anankiray. Mifona. Asa hitanareo le devoly mifona. Tsy izay mifoha rehetra rehetra koa no mibebaka. Fa mifona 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 ka tsy midika hoe mibebaka mifona. An, indraindray le devoly eo no mampifonafona azy ao. Tahaka ny olona anankiray tratra izy nangataka. Rehefa tratra nangataka. Mifona nefa ny zavatra nangalana tsy adino fa ny fahazotoana ary zay le zava-misetra eo zany le atao hoe mifona zany ka eo ny zavatra goavana amizay zany idirantsika de mitarika ny mifona ny anarany ary misy kisoa maro mandeha ray manasa ny teny akaiky ny tendrombohitra ary mifona taminy no avelao alefaso izay any anatin'ny kisoa mba hiditra any aminy dia neken'i Jesoa. Ary ny fanahy maloto rehefa mivoaka dia miditra tao amin'ny kisoa ary ireo ilay kisoa andiany ireo satria efa reraka teny amin'ny rantsa ho any amin'ny ranomasina tokony ho 2000 ny isany ka dia maty tany an-dranomasina izy. Eo somary lavalava amin'izay izany dia. Voalohany aloha na hoe kely olona nanao ny filaina io. Indraindray entin'olona anamarinana hoe tsy fihinanana kisoa ity resaka eto satria nidiran'ny devoly io. Roa izany ny point lehibe tokony hananantsika. Voalohany ilay devoly mbo hanaiky. Faharoa ilay resaka kisoa eto. Izany no tsara fantatra. Amintsika FJKM, tsisy zavatra fady afa-tsy iray ihany, fampana. Mazava tsara ary amin'ny Romana, jereo kely ny Baibolintsika. Romana toko fahefatra ambin'ny folo, andininy fahatelo sy ny fahafito ambin'ny folo. Aleo mba jerentsika vetivety aloha izay. Romana 14. Andininy fahafito sy ny andininy fahafito ambin'ny folo. Azafady, andininy fahatelo sy ny andininy fahafito ambin'ny folo Romanina 14, Amin'ny anaran'i Jesoa, aoka ny mihinana tsy hanamavo ny tsy mihinana, ary aoka kosa ny tsy mihinana tsy hitsara ny mihinana. Fa Andriamanitra no efa nandray azy. Izay anankiray, andininy fahafito ambin'ny folo indray. Fa ny fanjakan'Andriamanitra dia tsy amin'ny fihinanana sy ny fisotroana, fa fahamarinana sy fiadanana ary fifaliana ao amin'ny Fanahy Masina. Ny marina izany hoe izay mihinana tsy tokony hitsara ny tsy mihinana, izay tsy mihinana tsy mifampitsara, ary tokony hahazava fa ny fanjakan'Andriamanitra tsy resaka sakafo izany. Ary izay n'inona izao ny tsy maintsy ao an-tsaintsika mandrakariva rehefa mandinika Baiboly isika. Voalohany, ity ny atao hoe biblika, ara-tsoratra masina. Ary be dia be ny zavatra ara-tsoratra masina ato. Ara-tsoratra masina izany atao hoe fahadisoana. Ara-tsoratra masina izany atao hoe fady zavatra tsisy kirana. Ara-tsoratra masina izany hoe fady zavatra tsy mivaky kibo. Saingy tsy kristiana. Azonareo? Ny kristiana izany izao no tenenin'i Jesoa. Be ara-tsoratra masina izany atao fitsaram-bahoaka izany fa tsy kristiana. Fa ny kristiana izao no tenin'i Jesoa. Tenin'i Jesoa dia izao tsy ny zavatra miditra amin'ny vava no amboarin-taontsika fa ny zavatra mivoaka atao am-po. Izany ny tenin'i Jesoa. Ary ianareo mahita tsara fa Jesoa isan'andro. Jereo asan'ny Apostoly. Azafady. Eo amin'ny asan'ny Apostoly toko fahafolo io, nahita fahitana Petera. Karazana biby rehetra, hatramin'ny kisoa, hatramin'ny amalona, karazana biby rehetra nampidinina avy any an-danitra. Dia tonga dia nobaikoina i Petera hano. Hoy Petera, Sanatria tsy mihinana io. Ary novolena teny, Andriamanitra ve hampihinana maloto? Sanatria. Andriamanitra tsy hanao izany. Andriamanitra ve haniraka hohanina zavatra maloto? Izany ve dia efa tsy hanao izany. Ary zavatra avy any an-danitra ampidirina any an-danitra tsy zavatra ratsy. Hoe mampidina zavatra avy any an-danitra Andriamanitra dia ratsy? Tsisy an'izay. Ary aleo misaina ary aho rehefa mandinika ianareo fa amiko izay satria andro izay matavy sa mbola vaovao ny matavy ny teny andro izay matavy io rano matavy be ireny tsy tsony dia io ary ilay mahita fa tsy izy no matavy izany hoe zany diso ilay filazana fa hoe satria dirana devoly ny kisoa dia tsy azo hanina ny kisoa. Ary izao ry havana, lazaiko teo manoratra boky aho. Anisan'ny zavatra be tokoa ao amin'ny alfabetika io zavatra nolazaiko teo, hoe allergie na diabète, ABC, fa ilay alphabet nolazaiko teo dia mety. Ny olona diabetika tsy lonona insuline manamafy. Satria misy tsy fanafody io. Fa ahoana ny aretina stabiliser tahaka ny tension tsisy fanafody io. Ahoana fotsiny ahatonga ny tension hilamina hiverina normal. Tahaka izay le diabète, le tsy lonona insuline. Natao daholo ny fanarahanana aretina ataon'ny dokotera nahazoana insuline io. Tamin'ny taona 1921 anie vao hita ilay fanafody insuline io e. Ary inona no azahoana an'io insuline io? Ireo ny silamo, ireo misy adventiste tsy mino intsony. Aferina kisoa sy aferina omby dia ampidirina amin'ny amin'ny insuline. Izany produit pancréas kisoa sy omby ireto afangaro ao anaovana an'ny insuline. Misy dokotera mahay an'izany, misy fikarohana amin'izany, izay ilay izy zany. Izany hoe zany ilay ilay fandroahana ilay devoly any amin'ny kisoa zany dia entina mandeha fa ny contexte tamin'izany fotoana izany dia izao, ilay kisoa zany biby maloto, ilay kisoa zany ilazana faharatsiana ary ilazana fa rehefa olona anankiray Ary tenenina hoe kisoa ny tena zay zany olona efa farahidiny tsisy ilana azy. Zany no mahatonga ny boky 15 le fanoharana nataon'i Jesoa hoe hoe ny zanaka adala rehefa tsisy sakafo miara-mihinana amin'ny fimaso. Lazana fa tena farahidin'olona. Tena asa inona io teniteny foana io manakisoa olona io fa dia tena raharaha re e! Dikan'izay anehoana ny Jiosy izany fa tena hoe nalefa any amin'ny kisoa izany ny devoly, ny maizina no namoto ny ratsan-dratsy miaraka. Ary anehoana koa, nanaovana démonstration, fa ny devoly anankiray amin'ny olona tsy zakana kisoa 2000. Averiko izy teo, ny devoly anankiray kosa mitovy force ny miaramila 6000, ary mitovy force amin'ny miaramila cavalerie 120. Sady mitaingin-tsoavaly an-tanana. Ary ny devoly anankiray amin'olona tsy zakana kisoa 2000. Aiza izy? Any miandry. Aiza izy? Any amin'ny ranomasina. Ranomasina tamin'izany fotoana izany ary heverina ho fahaverezana. Any misy atao hoe dragona, any misy atao hoe leviatana, any misy atao hoe fahaverezana. Izany hoe ilay devoly izany nankany amin'ny fahaverezana miaraka amin'ny lanitra maloto ry zareo satria ianareo no mahita ilay boky atao hoe Filazan'olombelona, anatin'ilay Filazan'olombelona io misy sarina kisoa. Inona moa zavatra atao amin'izao raha tsy nakarina foana no tena akarina foana, any foana mihitsy ny ahy. Tsy zavatra ataony ilay fitiavan-tena, fitiavan-tany ary hita dia tsara fa ny Baiboly no tena tsara fa naleha ny soratana foana izany izany ao misy teny voambolana izay tsy sarotra be satria teny gasy fa izao ilay teny gasy ao fileo ny tendakanina ny dikany fa raha vao olona tendakanina ny Baiboly tonga dia voakoto izany vonoina ambara tamin'izany ka eto izany manambara ilay toetran'ny kisoa ilay fiainan'ny kisoa ilay fiheveran'ny kisoa ary ilay fahaverezana any an-dranomasina izany no mahatonga izy ireo nalefa ny kisoa izany. Miditra amin'ny faharoa antsika, ny olona amin'izao fotoana izao ary mandeha ny indrindra amin'ny fampianarana ny toeram-panomanana. Tafiditra amin'izany ny fampianarana ny toeram-panomanana, be dia be misy misy fampianarana inona tsy manino ny teolojia izany atao malalaka ary milaza izay tokony lazaina ny olona. Saingy misy ihany ny korontantsaina mitranga indraindray. Any ny professeur reo dia zao fiteny mihitsy an, diso ny fampianarana io sofazana fa ny devoly tsy tokony alefa any helo, devoly tsy tsy tokony alefa any Jesosy tsy nalefa any helo dia alefa any kisoa. Ary Jesosy niteny hoe tsy mbola tonga ny fotoana. Zavatra roa no resahako. Voalohany, ara-tsoratra masina fandefasana ny bibiteny. Jereo Petera faharoa, Spirit sy ny Baibolinareo. Petera faharoa. Toko faharoa. Andininy fahefatra. Petera faharoa toko faharoa andininy fahefatra, Nahita daholo mba miaraka mamaky tsika amin'ny anaran'i Jesosy fa raha tsy naterak'Andriamanitra ny anjely fa nanota fa nampahana ho any an-gehenina fa natolony aiza mba ho tehirizina amin'ny fitsarana no anay any ara-tsoratra masina ho an'ny velona. Zay no toerana. Ny faharoa, aza adino fa ny ny tsika FJKM, raha tsiny fa somary terme technique kely somary sarotsarotra ilay izy. Dogmatique antsika na ny foto-pinoantsika tsy hoe dogmatique ecclésiale. Dogmatique ecclésiale zany, zao no foto-pinoana, saingy voafaritry ny fiainam-piangonana. Ny ecclésiologie na ny fiainam-piangonana izao, nandalo synoda io fandalinana fifohazana FJKM io, na ny boky fampianarana, na ny fomba famorana devoly, na ny zavatra atao rehetra rehetra, nandalo synoda io. Tsy mora zany aty ny fanahy. Rehefa manana synoda izany zay no manana dogmatique ecclesiale zay no maha FJKM. Na iza na iza manova, zany ny fiainam-piangonana, zay ny fomba FJKM, zay ny fandaminana FJKM. Tsy azonao atao mihoatra an'izay. Ohatra zao, misy olona zao, ataontsika hoe dia tena fanampiny. Amin'ny ekimenisma. Tena mifanampy ny ekimenisma. Ny miara-vavaka kely ny mompera, ny presbytera, ny FNL, ny FJKM. Misy fandaharam-potoana eo. Ny teny nitoriana, Baroka, toko fahazaotra. Anjaran'ny pasitera ny mitory adala. Ekimenisma ny antony. Tsy mahazo manao an'izany ianao. Zahay pasitera FJKM. Tsara ny ekimenisma, mety ny ekimenisma. Amin'ny maha pasitera FJKM ahy, voafaritra ny antsoina hoe dogmatique ecclésiale. Aminay FJKM, tsy soratra masina ny vahoaka fa tsy ny credo. Asa azonareo? Na credo ary le le firaisam-pinoana, amintsika FJKM, tsisy. fandaminana fjkm, fiainana fjkm dia nekena fa roanan'ny olona ny devoly sady ara-tsoratra masina. Manamarina aza io le voaresaka teo. Inona ary ny zavatra mitranga eto zany? Tahotra ny olona. Zao ny andininy faha-16 eto amin'ity marika ity zany mba jereo kely. Mba vakio kely ilay marika faha-16 izay nahita amin'ilay toko fahadimy andininy faha-16. Amin'ny anaran'i Jesosy. Ary izay efa nahita dia nilazalaza tamin'olona, inona? Izay natao tamin'ny demoniaka sy tamin'ny kisoa. Inona ny zavatra nolazain'olona? Ilay demoniaka sy ilay kisoa. Fa Jesosy tsy nolazain'olona. Izany ny zavatra mitranga mihitsy itsy tsy nolazain'olona izany. Dia inona ary ny zavatra mitranga rehetra? Rehefa ataonao maimaika izy, olona anankiray voan'ny devoly. Mifindra any amin'ny kisoa ny devoly. Avy tamin'ny kisoa indray ny devoly, mifindra amin'ny mpiandry kisoa. Ilay mpiandry kisoa amin'izay nanaraka ny olona tao an-tanàna. Dia nifindra tamin'ilay olona tao an-tanàna. Dia ny olona tao an-tanàna amin'izay nanohatra an'i Jesoa. Asa aminareo ve ilay izy hoe io tsy masaina, avy ato izy nifindra ato. Io ilay demoniaka afaka io. Ny devoly toa tsy maintsy mitady vatana satria fanahy izy. Avy eo mba tonga tsy tsy manao devoly amin'ny zavatra fa izy no te afaka mi-s'élever any amin'ny biby. Azony atao izany. Amin'ny zavatra manan'aina foana izany petrahan'ny devoly izany. Kanefa noho izy ny fanahy dia kisoa efa maty ny anamiko aho mifindra amin'ny tena kisoa amin'izay dia tena kisoa indray no nahita nandranitra ny olona tao an-tanàna amin'izay ny tena ah zava-doza anie izany atao izao kisoa tao aoriana maty firy milliards ny tena kisoa rehetra izao amin'ny vidin'izao ah tonga lanitra amin'izay ny olona tao an-tanàna ho ihany ilay razan'i Jesoa indray no maty. Saingy Jesoa io, eo dia mandeha azy. Sitrana ilay demoniaka. Efa sitrana ilay demoniaka, inona ilay action ny demoniaka? Hanaraka anao hoy izy Jesoa. Tena n'aiza n'aiza alehanao. Izy tamin'i Jesoa. Hoy Jesoa, Non, tsy manaraka ahy ianao. Fandana mankany amin'ny havanana, nitoriteny. Ary lasa nitoriteny tany Dekapolisy, tanàna folo. Izany hoe ilay Jesosy no niroahana, fa ilay demoniaka indray raha mody dia lasa. Ary izay dia tsy azo atao fitahana mihitsy izany ilay mandeha mankany aloha ny asa. Dia mitohy amin'izay ilay asa fanaratsiana. Ary maninona koa tsy navela hanaraka? Izay dia tsy mbola tonga ny fotoana. Satria jentilisa io, tsy izy koa ny apostoly jentilisa fa Paoly apostoly. Mbola tsy tonga mbola tsy tonga volana. Dikan'izay zany handalo ny havanao ny havanao aloha ny hijoroana vavolombelona hanehoanao fa tokony ho vonjena aloha ny havanao zay vao ny havanao. Tapitra ny antsasak'adiny. Dia mijanona aho satria tapitra koa ilay fampianarana eto, vao vita ilay izy teo izany, anjara tsika amin'izay mbola manana antsasak'adiny dia ny mifanakalo hevitra, ny manao fanamarihana amin'ny zavatra be dia be niresahantsika teo mikasika ilay foto-pitantanana hanoratra boky na momba fampianarana. Momba ny resaka ady amin'ny devoly teo ary ireo tanana nanketra afaka hamaly koa afaka hanohanana fanazavana amin'izay azo ifampizarana sy fampaherezana izay anjara ho voninahitr'Andriamanitra. Nanatanteraka fampianarana ity ray aman-dreny ity dia nitondra vatsy be dia be ho antsika. Teny masina indrindra. Ny heviteny Apokalypsy. Ireo izany an, misy an'ity daholo ireo fa raha tokony ianao an, heveriko fa mba mivaty an'ireo raha manana an'ireo ianao. Be dia be ny zavatra miova amin'ny atao amin'ny rehetra dia mandraisa anjara, fahafina, fanohanana, fampielezam-barotra ny tenin'Andriamanitra mba hahazoantsika zavatra mazava tsara amin'ireny tenin'Andriamanitra ireny ary tsy ampiasaina moa rehefa le nareo le manao ao Facebook fahitako ireny tony soratanao azonareo tsara moa izany tony zavatra maro koa ny alefa ao ary manao hoe ah Zay ny filazana. Zavatra manaitra an'ireo olona ireo rehefa ao fa aza miteniteny foana. Dia misaotra an'i Pasteur Rabeatolona James isika manokana andro, manokana fotoana. Irène mpiandry Andriamanitra fivavahana. Misy fanontaniana manitikitika mihitsy Pasitera. Za tena mino fa manasitrana ny tenin'i Jesoa Kristy ilay Jesoa Kristy. Nefa indraindray izay mpiandry dia manao hoe ah misy mpiandry tsy tsy atokisana, misy mpiandry tsy ametra tsy azo tsy tsara andraisana fametrahan-tanana. Azafady. Mety, mety, zay e. Irène, mpiandry andrahoan'ny fivavahana. Misy fanontaniana manitikitika tompoko izay resaky ny mpiandry maro mihitsy izy io hoe rehefa mametra-tanana izay hoe ah za tsy ametrahana rano ny tanana fa manana ohatran'ny mampanahy ahy nefa moa za hoe efa nametra-tanana ve le olona efa nahazo fahasoavana tamin'Andriamanitra ve izy mbola azo apetraka izay fanontaniana eo mampanahy izay. Ianareo izay te mametra-panontaniana, mandosoavana mipetaka ny tsena fampiandrasana, aleo manatona eto nareo dia mandrasa dia mipetraha dia mamotika ny fampiandrasana. Ie, tsotra tokoa, averiko indray. Ireny na mpiandry aza any Andravoahangy. Zay e. Ah, matetika hoa rehefa miresaka izay mpiandry, ary tsy iray na indroa na intelo izao fa matetika miverina. Izaho aty raha ranona tsy tiako mametra-tanana amiko, rehefa mpiandry samy mpiandry e. Dia manontany tena aho hoe, Ahoana tokoa moa no fipetrak'izany nefa ny Tenin'Andriamanitra no mahasitrana? Izy hampiasa ny Tenin'Andriamanitra ary amin'ny finoana no anaovana an'ilay izy fa tsy hoe zavatra hoe kilalao dia hoe mampanahy ny olona tsy mety sady tsy mety hanin'ny tanana azy izay no fanontaniana. Ny za mpiandry ny somiadafina devoly. Ny tiako anontaniana Pasteur a, tena ohatra mampieritreritra be ahy, rehefa manatrika asa fampaherezana na any an-toby na ao an-toerana misy anareo dia samy hafa ny fomba ataon'ny olona amin'ny tanana mamoaka devoly. Misy manao mianatra ohatran'izao ny fandroahana devoly ary mifanipy afo na any an-davaky ny hevitra. Ny misy manao ohatran'izao mampidina aty ambany ka ny tiako anontaniana Pasteur hoe ahoana marina no tokony atao miakatra amin'ny tanana sa midina fa mirehitra afo sa andavaky ny hevitra. Misaotra. Daniela mpiandry eo amin'ny FDM Ambany. Ny tiako holazaina indray tompoko a, dia nanatrika tany amin'ny toby fampianarana teny amin'ny Pasteur James teo izay dia nandeha tany amin'ny toby tany Ankazomborona. Dia nisy fampianarana hatramin'izay ny amin'ny hoe tsy mipetraka amin'ny Zavatra tsy manan'aina ny devoly. Ilay toerana tamina tanjona maromaro tamin'izay teny Eleuteria. Niady hevitra nitabitabo be ny teo hoe tsy marina izany fa izay tany marinay any misy tanana. lasa eo amin'izay zany le olona, ny mpiandry, misy miasa amin'ny zavatra tsy tsy manan'aina any amin'ny toerana misy azy any, misy an tsy manana tanteraka an'izay mihitsy. Ahoana no tokony amin'izay an mba apetraho tsara hoe inona no tena iarahana ary ahoana no fanazavana mahakasika an'izay satria rehefa mpitandrina mantsy no miteny an dia mieritreritra hoe iza ary no marina e? Iza ary no mety le lazain'i Petera sa le lazain'i Petera? Misaotra. Antoine Rajoto no mpiaraka ao anaty fanantenana. Lapa fialan-dRehefa eo amin'ny boky apokrifa, boky anaty teo vahoaka dia mahafantatra Makabeo dia mba mangataka anao mba iza avy ireo boky anankidimy ireo an? Averiko indray mandeha, mba mangataka raha mety an, iza ireo boky anankidimy ireo fantako fa Makabeo fantako fa ohatran'ny vahoaka. Dia iza no fantatrao? Dia FLM no fantatrao hoe FLM fa inona pasitera no voarakitra eo boky anankidimy ireo? Satria mangataka anao misaotra tompoko. Ity zavatra nampianarin'i Pasitera ity an, leson'ny leson'ny mpianatro mihitsy izy ity dia misy fanontaniana tsy voavaly izany an, napetraky ny mpianatra. Eo amin'ilay andininy faha 13 misy hoe nangataka, nifona tamin'i Jesoa ilay demoniaka mba handeha nangataka mba ho alefany any kisoa. Dia nahavariana dia sady napetraky ny mpianatra koa ilay fanontaniana hoe ary toa neken'i Jesoa ilay fangatahan'ilay demoniaka nalefasin'ilay zanak'i Jesoa. Dia inona no tena hevitr'i Jesoa momba an'izay Pasitera? Ary ity koa faharoa, rehefa lasa nirifatra nankany an-dranomasina ilay kisoa nidiran'ny devonia ry Pasitera dia maty ilay kisoa. Dia fanontanian'ny ankizy kely ihany tsy voavaliko hoe, le fanahy ratsy koa ve maty ao an-dranomasina sa nijanona tao? Fa diso tsika tsy any am-parin'ny hatrany. Misaotra tompoko. Manamafy an'ilay fanontaniana teo hoe miasa amin'ny zavatra tsy misy aina ve ny mpiandry fjkm? Ny mpiandry ve miasa amin'ny zavatra tsy misy aina ahafahana mitodidina? Dia ny faharoa, ny fanontaniana faharoa dia hoe atao mitovy amin'ny olona niasana misy demonia ve ny olona tonga eo hoe za niasana nefa mamo na misy fofotoaka na izy miteny teny zany dia manao ny mamo. Misaotra tompoko. Tonga ao amin'ny fjkm Ambohizato Fanantenana sy ny anarako. Ary ny fanontaniako Pasitera dia hoe misy izany ny olona iasana dia tsy miteny mihitsy izy dia teo izany sanganehana izany le mpiandry niaraka taminay tany amin'ny toby hoe atao ahoana izany fa tsy miteny mihitsy le olona dia Zay zany no fanontaniana tokony apetraka hoe inona no tokony atao fa tsy miteny mihitsy le olona. Dia manaraka misy fanontaniana anankiray koa hoe misy olona raha resahana raha raha jerena izy zany dia ohatran'ny hoe ireny nefa rehefa resahana izy zay vao zay vao mihetsika le demonia. Zay zany no tokony ho anontaniana an'i Pasitera. Voalohany aloha resaka boky amin'ny lalitra moa misy olona andeha eny amin'ny Faharoa, mbola be dia be ny olona te mila fanontaniana fa mbola hisy fampianarana faharoa dia amin'ireny no manararaotra anareo na mikasika izao fampianarana izao na mikasika fampianarana vao vao atolotra dia vonona ny tantara aho hamaly fanontaniana izay. Marina fa Pasitera Rafahamana dia porofo hoe ny fitendrena ny fifohazana dia maloto izany. Ary hiezaka aho hamaly fanontaniana iny. Azonareo atao koa manao fanamarihana rehefa avy eo na mamaly fanontaniana izay mety tsy feno. Ny voalohany dia izao, mpiandry samy mpiandry. Izao ny zavatra anankiray azo adinoina. Tsika reto rehefa tonga ny mpiandry, raha misy ny fotoana, raha misy ny fotoana ho'a, tsy maintsy ilay mpiandry vaovao mandray tanana ny mpanompo. Dikan'iny izany ilay mpiandry vaovao dia nampandroan'olona. Ny antony, raisin'ny mpamoka ho anatin'ny fianakaviamben'ny mpiandry ilay mpiandry vaovao. Mandray anao izay mandray anao izany. Faharoa, ny mpiandry amin'izay miarahaba, voarabaina besinimaro. Tahaka ny hoe rahalahiko izao mpiara-miasa antsika ao anatin'ny corps anankiray mampianatra. Izany hoe ilay firahalahiana no foto-kevitra ambadika. Dikan'izay izany, raha sanatria misy zavatra hafahafa ampianarina manao, mangoraka, mahatsiaro marary, malahelo. Rahalahinao ve, rahavavinao ve, vehivavy devoly, anabavinao, dadanao ve, vehivavy devoly, ho faly amin'izany ianao? Tompony, mangoraka ny malahelo. Ary raha misy zavatra tsy mety ataony, miteny amin'ny rahalahiny ianao, miteny amin'ny fotoana mahamety, miteny am-pitiavana, miteny amin'ny toerana mahamety, eto ve ny mety? Rahampitso ve mety manamelo ve miteny ianao tsy maintsy miteny tsy mijery arona tany ianao miteny amin'ny rahalahinao ianao rahalahinao ianao aleo teneno ahitsy io raha mangina hadinona ny manambany fa tsy azo atao ny mangina miteny ary tsika mpianatra anisan'ny fampianarana omena antsika Mahazaka tenenina, mahazaka hitsina. Sao dia sanatria hoe misy mpiandry iny idiran'ny tsena, tsy raranao aho zao ataoko ny eo, tsy manao an'izany. Misaotra rahalahy e, misaotra rahavavy e, misaotra ranadahy e, misaotra ranabavy e, dia eny dia mahatsiaro misaotra ny Sambatra ny olona misintona ny teny. Marina ny tenenin'i Jesosy, sao dia misy zavatra reraka ianao. Mety tsy tsikaritrao anie e! Ianao mieritreritra marina foana izany ataonao mety foana e! Iza ary no hampahatsiaro anao sao dia misy zavatra ren'ny diso koa? Ka raha misy zavatra tsy mety teneno. Rehefa hitanao tsikaritrao misy zava-doza nataon'ny mpianatra. Amin'ny lafiny anankiray, tsisy manameloka anao raha tsy manaiky hametrahany tanana ianao. Satria ny feon'ny fieritreretanao tsy mety. Ary eo no Romana 14, andininy faha-22. Sambatra izay tsy manaiky ny tsy manameloka ny tena amin'izay zavatra ekeny. Rehefa ianao enjehin'ny eritreritrao manameloka anao, tsy maninona tsy mbola fampaherezana ny olombelona. Saingy izao, ataovy matanjaka ao an-tsainao io olona io hoe olombelona, fa ny tena mametra-tanana anie Andriamanitra, Jesoa Kristy e, ary ny heriny tanterahana ny fahalemena. Rehefa Andriamanitra ilay voninahiny, miseho foana ny heriny, fa ny mpianany ilay arona tsy afa-maina. Ho avy ny fotoana, handondona izy. Boaka ihany dia mibebaka ihany ny olona fa ilay mpiandry tsy fantatry. Izay ilay valiny ilay voalohany hoe mpiandry, samy mpiandry re za tsy atolana ny tantana hoe mpiandry izay. Manaraka, samy hafa ny ataon'ny mpiandry mamoaka devoly, atao ahoana ny position mpiandry, atao ahoana izao, atao ahoana izao. Izao ilay izy e, amin'ny lafiny anankiray, misy ihany teny sary, vidéo, VCD navoakan'ny Président Fifohazana. Izao atao ny tanjona Baiboly, izao atao ny mamoaka devoly, izao atao ny fivavahana. Dia izaho mijery an'iny akanina. Saingy amin'ny lafiny anankiray, tsy dia misy resaiko loatra. Tsy maintsy manao an'izao. Fa ianao no tarihin'ny Fanahy, entin'ny Fanahy, tokin'ny Fanahy, ary mety ho sarotra tsy ampoizina ny mahatonga ny fihetsikao mety hiova, mahatonga ny tananao mety hiova, tsy hoe misy lafika zao foana, miankina amin'ny zava-misy, miankina amin'ny fiainam-panahy, miankina amin'ny fomba aneren'ny Fanahy anao. Fa raha ianao no misarintsary, jereo ny fampianaran'ny foibe-firenena amin'izay VCD izay natao. Manaraka, ny tsy mipetaka amin'ny zavatra, ireo mipetaka amin'ny zavatra manan'aina, tanimbary, izao, misy tsiny, izao sy izao ny. Averiko indray, ny fampianaran'ny fjkm tsy izay azoazoko, tsy izay maharesy lahatra ahy, tsy izay tiako no arahako. Fa ny fampianaran'ny fiangonana, izao ny fampianaran'ny fiangonana, izao ataon'ny fiangonana, izao ny fomba fiasan'ny foibe-fijerena. Raha misy miovy amin'ny manaraka any, amin'ny alalan'ny zaikabe, amin'ny alalan'ny synoda, dia mety hiova io. Baiboly anie tsy azo ovana. Fa hatramin'izao aloha, tsy mamoaka devoly amin'ny zavatra isika. Hoe mivoaka devoly amin'ny trano an ty tomobily ty no accident lava izy apetraho tany tsy manao izany tsika an sanatria sanatria tafahoatra ny zavatra tenenina ary ilay ty mazatra fa dia roa devoly tsy manao izany tsika olona ihany no manana devoly fa izao azonao atao na tsy miteny vava fa manao devoly fa ilay mamoaka devoly manenjika tanana tsy ataontsika Antsoinao ianao ary hatramin'ny aty rehefa dada na mama hafahafa manofy ratsy foana ianao misy matoatoa ity tranonay ity fa devoly makany ianao ataovy dinidinika anatin'ny tolona no afaka miteny dina amin'ny anaran'i Jesoa ny asan'ny devoly Amin'ity tokantrano ity. Ny asan'ny devoly mahatonga nofo ratsy, ny asan'ny devoly mahatonga tsy filaminana, azonao anatin'ny tolom-bava. Fa ilay mihetsika manao an'izao, mianatra amin'ny vitrine, mianatra amin'ny kapela, mianatra amin'izao, sazy tsy atao izany. Sazy lapela mihitsy izao. Fa ilay olona no hanao devoly ary be dia be ny fiantraikan'ny tany an-danitra. Misy trano eto amin'ny misy tsy misy miditra amin'ny anaran'i Jesoa tsy faniriana. Rehefa ianao manana ny Tompo miadana, manana fiadanana dia voky tsy afaka manao n'inon'inona aminao izany izy izany. Ka io an, samy manana izay teneniny daholo ny pasitera. Na izy na tsy marina, tsy marina na tsy marina dia ny an'azy izany. Fa izao no fampianarana FJKM, izao no tian'ny FJKM, izay no arahina. Manaraka ilay resaka hoe izao ilay izy, amin'ny ity Baiboly am-pelatanantsika ity, Testamenta Taloha, Mitovy amin'ny Baiboly jiosy, Baiboly isiraeliana, Baiboly novakiana tamin'ny andron'i Jesoa, Baiboly nampiasaina tamin'ny andron'ny Apostoly. Fa ny Testamenta Vaovao Taty aoriana, nakambana daholo ny soratra rehetra nataon'ny Apostoly, nisy ny Testamenta Vaovao. Fa ny Testamenta Taloha efa nisy raha tsy tamin'ny andron'i Jesoa Kristy. Fa izao. Tsy mora izany e! Rehefa mivory izy ireo ny karazan'olona soa-bakena, lany tapitra nekena fa io no tena atao hoe soratra masina. Ivelan'io tsy soratra masina. Ivelan'io mampitsaratsara. Ivelan'io apokrifa. Izao mantsy. Mbola misy an'izany filazantsara soratan'i Jodasy izany. Mbola hiteny i Lafara ny mpianatra hatramin'ny Apokalypsy tsy tsy vitsy io. An, ka izao nefa, nisy vanim-potoana eo amin'ny 400 taona mahery eo, nangina ny Baiboly, tsy hisy intsony ny mpaminany. Hoatran'izay ny Makabeo. Nisy soratra ho antsika Jodita, Trifaireta, Baroka, Makabeo, Sirasita, karazany daholo ireny. Na ny filazantsara aza misy zavatra be dia be. Izao mantsy ilay izy, Jesoa hono e, nibitsibitsika zavatra tamin'i Petera. Petera indray nibitsibitsika tamin'ny Papa. Papa tamin'izay nibitsibitsika tamin'ny Olombelona. Misy zavatra be dia be dia be. Jereo Baibolinareo Filazantsara araka an'i Jaona, toko faharoapolo, verset fahatelo. Filazantsara araka an'i Jaona toko faharoapolo. Andininy fahatelopolo. Amin'ny anaran'i Jesosy. Ary nisy famantarana maro hafa koa nataon'i Jesosy teo imason'ny mpianatra. Ahoana? Izay tsy voasoratra amin'ity boky ity, fa voasoratra izao, mba hinoanareo fa Jesoa Kristy Zanak'Andriamanitra, ary mba hanananareo fiainana mialà raha mino ny Tompo. Ny tanjon'ny Baiboly tsy hanome satisfaction intellectuelle anao na amin'ny hetahetanao, fa tanjony dia voasoratra hanana fiainana ianao, ary fiainana mandrakizay. Misy olona anefa mantsy vaky loha, iza ilay vadin'ny fiainana? Iza ilay atao inona ny vadin'ny fiainana? Angaha tsy mbola fiainana izany? Misy olona tena vaky loha amin'izany ny Baiboly. Ary aorian'ny andininy toko faha-21, andininy faha-25. Miara-mamaky tsika amin'ny anaran'i Jesosy. Ary nisy zavatra maro hafa koa izay nataon'i Jesosy. Hafa ka raha voasoratra tsirairay avy koa izany rehetra izany, ataoko fa izao tontolo izao dia tsy ho boky voasoratra. Izao ilay izy, ny raha mandinika Baiboly ianao, Filazantsara araka an'i Matio sy Lioka ihany ny tantaran'ny fahaterahan'i Jesoa. Marka tsy milaza, Jaona tsy milaza. Tadidiko ireo tsaroako dia izao, amin'ny filazantsara efatra koa, Mazava amin'ny teny masina indrindra izany. Filazantsaran'i Jaona irery no filazantsaran'i Marka irery misy amen. Matio tsisy amen, ny farany. Lioka tsisy amen, Jaona tsisy amen, Marka irery misy amen. Indraindray mantsy tsy ny olona misalasala satria ny Jaona no filazantsaran'i Marka ny farany io misy mitantara kely ngeza be. Ary io tsy authentique io, io misalatsala io fa be fanfaranana amena io, dikan'ilay amena tena fiainam-piangonana mihitsy, ny fandroahana devoly, ny asa fampaherezana, ny fahagagana, fanajitana, zay dikan'ilay amena. Ka zao zany, ny. Jesosy fa izy mbola kely izy niara-nilalao, niara-nilalao tamin'anana. Dia manao sarina omby amin'ny tanimanga izy ireo. Samy manao sarina omby amin'ny tanimanga. Dia jerena ny endri-boron'i Jesosy tonga dia mitrena. Jesosy koa manafika mitaiza azy Josefa dia manao sarina vorona izy amin'ny alalan'ny tahon-vy, amin'ny alalan'ny hazo. Nataony amin'ny alalan'ny hazo sary vorona. Ny an'i Jesosy rehefa vita tonga dia nanidina. Mampiomehy e! Zany hoe mamorona olona zavatra be dia be, reny ny atao hoe boky apokrifa, reny ny atao hoe boky malala tsara, reny ny atao hoe boky miafina, boky tsy azo antoka. Angamba nareo dia ihany no omena tsara fampianarana ireny président Odon fa ny mbola hita apokrifa avy tany Egypte io e. Malaka ny hoe ahoana izany apokrifa. Any apokrifa no any izany mikasika ny dany. Pasteur le président Odon no mahafantatra zavatra kokoa satria ny tena manuscrit be dia be. Ka ireny boky ireny tsy neken'ny Jiosy ireny ho ny soratra masina. Ary isika izany tsy manaiky ny soratra masina, boky tsy azo antoka. Fa ny katolika no raisiny. Raisiny manantombo ny baiboly katolika noho ny baibolintsika. Hitanareo fa dieny mizara roa, anankiray dieny mamanga, protestant heverina, anankiray dieny magrelland, misy apokrifa daholo amin'iny izany, misy ilay baiboly katolika. Izay izany tokony hazava amin'izy manaraka. Raha ilay hoe mangataka dia efa neken'i Jesoa. Ohatra hoe soa mankany amin'ny ranomasina, mankany ny ankizy mankany amin'ny ranomasina. Izao ny izao ny izy e. Aza adinoina io an'io Jesoa Kristy io Andriamanitra 100%. Tsy voazavan'ny sainao izany. Olombelona 100%, Andriamanitra 100%. Misy fihetsika ataon'i Jesoa tsy ho voazavana fa maninona Jesoa manao izao? Fa inona ny antony? Fa maninona Izy manao zavatra tahaka izao? Ohatra izao, perikopa tamin'ny alahady, tonga avy any ry zalahy, tratra ilay vehivavy nijangajanga, nentina teo Jesoa. Araka ny lalàna, tonga ny fitsaram-bahoaka voalohany. Inona no ataon'ny mpitoriteny na ny mpampianatra? Manao angamba, angambaina, angamba, angamba izao, angamba izao, angamba izao. Fa ny tena zavatra marina, tsy hainao, satria Andriamanitra. Ohatra izao, manao angamba, angamba Jesosy nanoratra tamin'ny tany io, nanoratra hoe, aiza ny vanona? Angamba daholo izany. Mbola mi-insiste ihany ry zalahy, mi-insiste ihany ry zalahy. Angamba Jesosy hoe, soratany daholo ny anaran'ny zalahy nandalo tamin'ilay vehivavy io, angamba. Dia ry zalahy tonga dia nitsoatsoaka daholo. Angamba daholo izany. Fa ny tena fihetsika nenina tokoa na rehefa mikisoa, fa maninona tokoa ny tena ny tenin'ny devoly, fa maninona tokoa ny rehefa ny anam-pasana? Angamba daholo ny tsika manazava amin'izay e, manao hevi-teny tsika fa ny tena zava-miafina ny fihetsik'Andriamanitra tsy voazava feno, aleo mba tonga tsika teneniko teo ilay kisoa. Heveriny ho farahidy, heveriny ho maloto, heveriny ho ratsy dia ratsy indrindra, izay no tena fahasalazana. Ny ranomasina heveriny ho tamin'izany fotoana izany, any misy ny fahaverezana, any ny foiben'ny toeran'ny devoly, izay no fiheverana tao, satria avy any no toetra avo leviatana, izany no mahatonga an'izay, angamba voa izany, fa ny tena fihetsik'Andriamanitra feno tsy ho voazava loatra. Raivo. Manaraka miasa amin'ny zavatra tsy misy saina. Zay no teneniko teo fa itsika olombelona ihany miasa amintsika. Azo atao indray anatin'ny tombavaka apetraka am-pelatananao ity trano ity. Nomenao fiara izay tahio izy ity. Arovy hitondra azy. Azontsika atao mivavaka anatin'ny tombavaka ianao izay mihitsy mametra-tanana. fampianarantsika fjkm, rehefa antsoin'olona ianao handeha hiasa, tsy maintsy mandeha. Na lavitra na fotoana inona na fotoana inona. Fa aza maika ny mamindra tany. Mandeha ny dinidinika, afa-po amin'ilay dinidinika, atao ny fametrahan-tany. Fa raha ao am-piangonana kosa, tonga eny ny olona, tsisy dinidinika. An! Fa ianao feno ny Fanahy, fantatrao amin'izay misy tokony nametrahana tany. Rehefa tarihin'ny fanahy ny fanjakao fa mbola feno toaka izy, mety hiteny ianao fa mijanona kely aloha ianao fa any ianao no miresaka aminy. Ianao ihany efa ao anatinao ny miteny ity tsy tsy azon'ny atao ity atao izao, tsisy resaka tahaka an'izao fa ianao no voatery fanahy io fa tsika tsy manao dinidinika intsony hoe izay tonga eo dia tantana, raha tsy fantatrao mitantana, raha fantatrao ny fanahy io dia tena mivoaka aloha. Eny dia olona ao am-piangonana. Farany, olona iasana, tsy miteny mihitsy. Io an, araka ny teneniko teo, raha ohatra ka matanjaka be ny spiritualité-nao, fa drahana ny olona miasa. Inona no tokony hataon'io fanahy io? Hampiteny ny olona ve? Hampiresaka ny olona ve? Hametra-panontaniana amin'ny olona ve? Ilaina ve ny mampiteny azy? Io tsy afaka hiteny izao no tokony hatao, ny anao sy ny Tompo ihany mahafantatra an'izay. Izay angamba no dadafara sao dia misy zavatra tokony hanampianao fa. Misaotra an'Andriamanitra isika amin'ny valinteny hitantsika teo an! Naverina hatrany isika fa izao no fampianarana sy fiangonana Jesoa Kristy eto Madagasikara. Fampianarana fiangonana Jesoa Kristy eto Madagasikara dia ny olona no ampahorian'ny demonia sy izay demonia. Dia ny olona no afahana, ny olona no anadinoina. Dia miaraka amin'izay ary dia fantatra fa izay rehetra ananan'io olona roahan'ny demony io dia an'iza? An'ny Tompo. Raha nanolo-tena ho an'ny Tompo ilay olona, dia asana ilay olona dia manaiky hoe an'i Jesosy izay momba azy. Fiainany, ainy, fananany any Jesoa fa izy dia olona maninona fotsiny? Mampindrana an'i Jesoa fotsiny. Na zay ananany, harena, zavatra rehetra be dia be zany izy tapaka eo dia fantatr'i Jesoa tsara koa hoe ny fanahy ratsy dia maneneny olona tahaka inona mitady izay ka le olona no tena tian'i demonia arahana. Efa tsy mahita hoe hivoaka any amin'ireny biby ireny fa olona tokony hiarahaba. Ka io olona io no tian'i Jesoa harovana ho azy. Izay no mahatonga ny fjkm manamafy fa le olona roahana demonia. Rehefa voaroaka ny demonia ao anatin'ny olona, afaka tonga fitahiana ny olona, ho tonga fiadanana tahaka an'ilay Abrahama ireny, afaka mizara an'izany anatin'ny ankohonana, ny fianakaviana, izay rehetra ananany. Izay no mahatonga ny hoe vavaka fotsiny atao hoy izy ny Pasitera James, vavaka apetraka mahakasika ny fananana sy ny sisa Satria eto amin'ny motera ity Jesoa nametra-tanana nandray ny vola. Any tomobile indray ilay motera indray no aty nefa ny sofera tsy toy filazantsara koa. Dia manjary mitovy amin'ilay mpanaraka tao amin'ny ireto. Mitovy amin'ireny indray ny ataontsika. Fa tsika tsy zary mihitsy. Fa tsika dia manana an'i Jesoa Kristy ho Tompo sy Mpamonjy ao anatin'ny fiainantsika. Ka ny Jesoa ao anatin'ny fiainantsika no mahatonga ny demonia tsy afaka manao na inona na inona amintsika satria ao anatintsika ny fiadanana. Satria Jesoa mihitsy niteny izany, fiadanana no omeko anareo, fiadanana no omeko anareo dia misaotra an'i Pasitera Jerry tsika fa mazava tsara. Ho an'ny FJKM, izay fampianarana vitanao ny tanàna. Tsy te hitana ianao. ianao manaria. Rehefa manaria, mandehana ny tetitinao satria ianao nomena safidy. Zay! Aza mijanona ato amin'ny FJKM moa izany fa mandehana izay tianao aleha satria tsika manana safidy. Mazava. Fa ny FJKM tsy manana tenin'Andriamanitra vavaka, io no natao lasa indray. Mamaky ny Baiboly isan'andro aho, mivavaka isan'andro arak'izay azoko atao aho. Izay no vao miditra mpiandry. Izay, avy manao an'izay fanekena izay aloha ny hoe za hanao mpiandry. Ka rehefa hanao mpiandry aho vao mainka mihamafy be ilay fianarana atao. Tamin'ny katekomenina fotsiny ary aho namaky Baiboly isan'andro sy nivavaka ary raisina mpandray. Ka rehefa tonga mpandray aho hanao mpiandry, vao mainka aho nasaina nanomana toriteny iray isan'andro farafahakeliny. Ka raha tena mamaky Baiboly sy mamorona ianao, tsy avelan'Andriamanitra hanaotao foana. Dia ireo mba rehefa rehefa misy maninona foana izy no mipetraka eo amin'ny vava. Aleo hiasana ny vava rehefa misy maninona angamba ao anaty any. Aza atao hoe miasa eraky ny vava. Farany an, tsika tsy miraharaha an'ireo hoe ah ny fahatany eraky ny tanàna ity, tsy maka raha zao ihany an, fa tady lavaka raosina. Zay no fa tsy misy an'ity tena mety azy. Misy mody azy. Mandady tany, efa mora enina. Eh? Ny ody aza dia mbola tamin'ny andron'ny zava-drehetra. Inona no hitanao any amin'ny afahana ianao? Ka tsika tsy zany. Misy nanafako zavatra izy. Andao indray harodana ilay trano. Andao ny sasany ka tsy zany mihitsy le fampianarana ny havana. Zay an! Nambaran'i Pasteur James mazava tamintsika teo izy dia tena anaraka izay. Dia misy an! Misy ilay mampino hoe mampianatra sy ny sisa e! Mbola vao mandeha ho'a. Za tsy mbola nikasika olona tamin'izay aho, nikasika ny masoko teo aloha. Sitrana ilay olona nahita tonga dia nahiratra mihitsy. Dia zavatra hafa koa ao an-trano Indraindray izy lasa mba misy zavatra mampanahy izany ao anaty ao. Dia ampanananao hoe vao mikasika tany izy lasa avy eo zany lasa hoe ilay tananao no izay ilay fitaka atao devoly rehefa avy eo. Tsy ilay tananao no iny fa ilay tompo niasa tamin'ilay olona tonga ny fotoanan'ny Tompo dia ianao no fitaovana nampiasainy teo dia tokony ilay fanekempianao aza izao no mba manampy izany asa izay. Dia ny Tompo no voninahitra amin'izany izay no atao hoe io an! Mitombo ny fanahy ao anatinao. Jesoa Kristy, ilay iainanao no ao. Dia io izany tsy misy hoe mijery ny rano na mijery ny rano. Fa rehefa aleo variana mifampijery eo isika, dia ndao indray hanaraka ny fomba rano, hanaraka ny fomba rano fa izay lazaina aminao ao amin'ny fampianarana dia rehefa asain'ny Tompo miasa manokana amin'izay fomba iasana ianao, manaraka. Ilay mandeha amin'ny tena afo loatra be vetivety vao tonga any amin'ny soixante avy any Ambatolampy aho tamin'izany dia nisy olona tonga dia nilaza tamiko hoe ianao pasitera ao aminay sady izahay no mandray ny ahy efa ho roapolo taona malemy eo am-pandriana ilay ramatoa mpiandry dia tonga tao aho tampoka fa rehefa tonga tao aho nahita an'ilay mpanjaka be tamiko romotra be tsy Niaraka tamin'ilay tarika ilay olona dia nazavaiko taminy hoe inona no tena tombotsoa efa tafavela tamiko, maninona ianareo fa ny fotoana nanombohana ilay tafavela tamiko dia efa mafonja tamina million nandoa an'ilay aho telo amby efapolo manodidina ny tanàna tany. Ireo teny rehetra rehetra ireo ahazahoana aina daholo ireo. Tsisy teny hafa izany ireo fa teny anglisy mihitsy. Dia izay ary, ampiharo tsara eo amin'ny fiainanao ve izay e? Hoe tena mamaky baiboly isan'andro ny mpiandry. Tena manoratra toriteny isan'andro ny mpiandry. Firy taona izay no maha mpiandry anao? Fa eo vao mandinika aza aho fa mijery an'ireo toriteny rehetra rehetra nataonao no mamerimberina azy. Dia gaga aho hoe za daholo ve no nanoratra an'ireo toriteny ireo? Satria farany kely indrindra izany ny voanao dia 335 dia afaka 20 taona manomboka ao. Plan 335 isan-taona dia afaka hoe 10 taona izay efa 3650. Ny kalendrier sy kilo mbola miorina amin'izany. 20 taona maha-mpianatra dia ataovy vitan'inona izany ny boky ny plan notelo raha tsy ataovy tsy mahavita an'izay ianao dia mandainga mibebaha. Dia tsy manana an'izay boky nanolo-teny izay ianao hoe mety ny plan nanolo-teny ataonao rehetrarehetra fa tsy hoe izay no mety dia Zakaiosy ry havana a! Dia nananika viavy i Zakaiosy. Zay foana no vetivety teo. Fahaorenana natao manambara an'i Jesoa Kristy manompo Azy, izany no manaraka ny katekomena, ny Testamenta Taloha manontolo sy ny Testamenta Vaovao. Dia izay ka ho eo. Fa rehefa hitanao izay sady tsy lava-bary ianao no tsy vary masiso no omena ny olona. Hitanareo ilay mofo rasy ireny? Ireny ihany anefa. Fa rehefa mamaky isan'andro na ny mofo maina fotsiny ary no ataonao isan'andro, vitanao plan, tena efa afaka ianao. Ary manana ho lazaina amin'ny olona na rahoviana na rahoviana angamba ianao. Raha mbola tsy nanao ianao no mbola nandainga tamin'ny tenanao, mibebaha. Hoe nandainga tamin'ny tenanao Andriamanitra tsy nanao an'izany toriteny isan'andro izany akory aho. Tsy nandamina an'izany akory aho. Dia mbola fotoana mbola ahafahantsika mibe amintsika zavatra karekara rahateo isika. Tonga dia manaova momba izao. Dia afarak'eto ao anaty kahie. Ianao no olona hoe masika be ilay pasitera io fa ny anazy ny katekomena tsy maintsy manoratra verset isan'andro, manoratra vavaka isan'andro. Ka tsy feno ilay vavaka atao, tsy voatokana. Tonga teo afaran'ny fanomanana katekomena. Satria ampianarina mivavaka isan'andro ny katekomena satria tena fanekena hoe hivavaka isan'andro sy hamaky. Mandeha manodidina ny ataon'ny mpampianatra ireny izy tsirairay. Tonga hatraty 12 alina. Atao hoe izany eo lasa fiainana, izay ny antony. Teo lasa kesika foana satria izaho ampamoahana amin'izay nampianariko anao. Dia ahoana ny nampianariko teo tsy ampiharinao ianao raha tsy manao koa. Dia izay an! Amin'ny ankapobeny izany ny dinika tapany voalohany. Dia misaotra anao izay Andriamatoa e! Satria tena nahazo feno ireo mpianatra ireo mino aho fa mbola hamerina an'ireny rehetra ireny izy rehefa tonga eto an! Dia ho anay izany an, dia misy an zava-tsoa amena amin'ny mpampianatra sady izany tolotra ilanao tsara ny fepetra.